Donc, prix fasy vato zany raha hetsy roaly 6 mètre cube. Zany hoe zany roaly par mètre cube. Ampandiniky zao. Mora aloha amy Dolin ao. Vahiny Dolin soa aho mitoy. Hiantso raha bentsika fa commande vato no fasy. Ah, mbenako. Oh, malala fomba ko aloha antaninao ty fa zaho mbo miantso Dolin. Aia. Io moa maritry vato no fasy iny e. Ia zao diso numéro. Zaho manko hikomandy fasy. Commande vato aho. Kaiasy. Satria zaho io moa hamboatry 135 étage. Nanto koa antsoina hoe building. Dia tsy haiko anara chauffeur-nao anjarangy reny. Tapaho raha toy hiala aho. Anara chauffeur-n'iny halininy aby. Nina ka haliniko vatany raha tsy zaho tonga hamboatry 135 étage. Zaho nikomandy vato, nikomandy fasy. Kaiasy nikomandiko aby raha tsy tsolotso hainao raha zay. Satria manko amy Dolin mora fasy no vato. Vonjinao sambatsy koa mbe nanara chauffeur volanao jarangy chauffeur Zany e? zao. Manao le bandy rey. Ino ty lira sambatsy ny Dolin fikalculevako raha toy? Misy idiran-jo satria rozy miasa ao. Roa hetsy telo aly kaiasy amizao 6 mètre cube. Mba imaginez raha zay. Eh, imaginez-vako raha zay. Ia toy tsy noman'ny nofy. Zaho zay nao. Ia le tonga de 35 étage toy. Tsy mametsivetsany koa iha toy mbena. Ka tsy tonga de miasa koa camion Dolin telo reo amizao. Ia manao raha hitsery hanolo aminao. Tsery koa andabizy Amin'ino amitoy. zay? Hoy, adresy camion rey zany koa bandy andabizy ao. Ka tsy maintsy ho tseriky rozy hoe toy tolo adalany hita Dolin baka ia. Mikomandy vato no fasy amin'ny toto. Tsy jala tsy ino mikomandy fasy no vato. Hetsahetsa fahatany aho. Mbena, mboananjala. Vetsivetsy ahoana koa ty ahy io? Tsy hainao fa zaho eto mivaro-tena, mandiny mamasaosy hila. Hilanao? Zay tsy imaginevanao. Mba diniho soa raha zay rasty. Azoko io situation misy anao. Manao makorely zany. Voilà, ino koa nahazanao zay rasta koa? Io koa tena mahay raha ia. Ka ty mivaro-tena avao koa tsy manao makorely, zay ty fahaizako azy e. Ino tsy ahaizako za io? Rasty, ahitsy kelikely koa ty hainao zay. Hoe ino? Tsy makorely fa makotipa. Makotipa? Makotipa koa lafa lehilahy tsy no tsy ho hainao mbena. Zaho eto Makotipa vatany koa. Zanay koa koa rasty, au central place misy ahy. Tsy de soa aho no tsy de raty. Zay makotipa volanitsika io. Fa manokotoko zao henaniky fa mbo tsy letaky rasty. Onga koa rasta tsy haiko maharary ahy tiako Hitanao mbena? hipetraka. Ia tokony mitsibotsiboky Tsy hitako rasty chef ataoko mécanique raha njozy reo tsy hoe dôny ho leon antony anao. Fa tsy Mijaly tonga de Dolin manko ty Tsisy antony anao. mamosaosy Fasy no kaiasy manao koa zany hihinany fa commande zay. Ka zao koa tsy vita zao rasta zao mila manontany avao. Ay tanaky zao. Ah. Ah, courage koa mbena, nga ho any zao. Ataontsika moa, Tsisy mamosaosy amin'ny manaraka pantany manontany azy maro fa tsy tonga de mamatsavatsaka ao manao saomby raha ty araka io.